Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 13 aogositra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 14 aogositra 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratra. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy manodidina ny 2 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, anorana malefaka miatoato, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, anorana malefaka manakaiky an'i Taolaniaro, andrahona vitsy kosa ny any an-kafa, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny maraina. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjovohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo ny alina. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra Ny alon-drano avy atsimo andrefana, hiaina miandalana manomboka ny maraina. Tanjona Ankaboatra no mitazona vilan'andro. Hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany avaratra ny alina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjam-be ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona na andrahona vitsy ho avy atsimo atsinanana rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.